Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 22 ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 23 ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina. Misy fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny talio amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iny. Mety hatratra hatramin'ny roa ka hatramin'ny telo metatra izany hoe hahery ny ranomasina izany indrindra manamorona ny morontsiraky ny Diana ho an'ny rahampitso ka hatramin'ny talata. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy andrahona mety haran-kotroka ny andro Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny any ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo enina metatra, hahatratra 3 metatra indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anora tandrifin-drahona mety harankotroka hatrany ny andro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray anaty oram-baratra. Anonjabe na Herin-dranomasina, avy ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo enina metatra hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anora tandrifin-drahona mahalana ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina avy ny onja roa ka hatramin'ny roa faingo enina metatra. Hahatratra telo metatra kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra. ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Herin-dranomasina avy ny onja roa ka hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'Ampanihy. Ho avy atsimo any an-kafa ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Heron-dranomasina, avy ny onja iray faingo enina ka hatramin'ny roa faingo enina metatra isan-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anoratandrifindrahona misitokotoko ny andro. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny takariva ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja raika hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hisy oram-baratra ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra. Anonjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo enina metatra, hatratra telo metatra manakaiky an'i Analalava. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby any oram-baratra matevina ny andro ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra aherin-dranomasina avy ny onja roa faingo enina ka hatramin'ny telo metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alon-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka hijono. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.